RG Bettelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Algo, manarakani izo, algo, nikaltao, invidin mraj. Lulchanao, ni fampalalambao. Raha toa ka fanazavana avy amin'ny filoham-pirenena mivantana no nandrandraina sy nangatahany maro hatrizay ka hatramin'izao mikasika ny fizakan'ny izom-pirenena frantsay. Ny talen'ny serasera eo anivon'ny fiadidianan'ny repoblika indray no nitondra fanazavana ny marina teo ary niezaka nanazava sy nanadio ny sain'ny vahoaka malagasy. Tsy afaka ao am-bava sy ao am-pon'ny malagasy anefa ny fanatian-dalàna sy ny fanitsakitsahana ny maha malagasy nataon'ny mpitondra. Isan'ny olana tsy mampandrosy ny firenena iray ny tsy fametrahana ny fitsinjaram-pahefana-tena izy eo amin'ny lafin'ny fitantanana ny firenena hoy ny fanehokevitry ny loholon'i Madagasikara avy amin'ny antoko malagasy miara-miainga nandritry ny fifampiresahana tamin'ny mpanao gazeta tao Antsirabe androany. Niala tao anatin'ny governemanta ny antoko MMM hohehitra ny ity farany ary nisy antony lehibe izany noho izay tsy mifanaraka amin'ny fomba fijery ny antoko. Manoloana ny fahatapanjiro lavariana eo Mahajanga tapitanàna, nangataka fahazoan-dalana teny anivon'ny prefektura ny Mahajanga i Afakandro Kristian ny taona olona anio ny fitarainana mikasika ny delestage. Vitsy ireo namaly ny antso ny maraina teo izay ny fampitaona teny amin'ny bord de la mer, saingy efa naneho ny heviny izy ireo raha ny fampiresaka tamin'ny mpanao gazety. Voahilika ivelan'ny rova ary nosoloan'ny ministera tompony andraikitra mpiseradia ivelan'ny vohitra avokoa ireo mpiseradia anatiny na ny gidy lokala misa 7 ny asa teny antoerana nandritry ny taona maro taorian' ny fitokanana ny rova ny alady lasa teo. Miantso ny fandraisana andraikitry ny fitondram-panjakana manoloana izany ireto farany, mialohan'ny irisoana izy ireo amin'ny fitakiana mafimafy kokoa. Any ivelany, olona miisa roa no namony ainy vokatry ny daroka bomba sy misila nataony tafika rosiana atao amin'ny faritra maro any Ukraine alina. Fotodrafitra samaro ihany koa no ravy ary mahery ny fito ireo naratra mafy vokatra izany. Nilazany mbola any mafy ny fanafihana ny filoha rosiana Vladimir Poutine. Ary ho avy hatrany ary ny antsipirindreo. Ankafaliana indray tompoko lasa tompoko vavony sy diako ny tokatranao amin'ny ity alina ity manatitra ny arabo ary manasanao anaraka ny fampalambovoantsika hatramin'ny farany anomboantsika ny fotoana avy hatrany ary dia raha toa ka fanazavana avy amin'ny filoham-pirenena mivantana noho nandrandraina sy nangatahana hatramin'izay ka hatramin'izao mikasika ny fizakany ny izom-pirenena frantsay. Ny talen'ny serasera eo anivon'ny fiadidianan'ny repoblika indray no nitondra fanazavana ny maraina teo ary niezaka nanadio sy nanazava ny sain'ny vahoaka malagasy. Tsy afaka ao am-bava sy ao am-pon'ny malagasy anefa ny fanjakan-dalàna sy ny fanitsakitsahana ny maha malagasy nataon'ny mpitondra. Matoa an-dahatsoratra Gaëtan Andriasalavo. Roa andro sisa dia hikatona ny 26 Jona fankalazana ny 360 taona niverenan'ny fahaleovantenan'i Madagasikara teo ambany izy io ka ny frantsay. Fety milamina sy mirindra, lavitry ny korontana ary ho fanandratana avo ny voninahim-pirenena no andrasany maro. Tsy izany anefa ny zava-misy raha ny eo amin'ny tontolo politika sy ny fitantanana firenena kehitriny no resahana. Mibahana ao an-tsaina ary tsy afaka mbavany maro hatramin'izao ny fahadisom-panantenana tamin'ny filoha sy ny fizakany ny izom-pirenena frantsay nininona fenina tao anatin'ny taona maro. Efa maro ny fanehoan-kevitra sy ny fitondrana fanazavana mikasika izany, taoriany ny voaniny antontantaran-tantara iny tao anaty tambazotran-tserasera sy ireo haino aman-jery isan-karazany teto Madagasikara sy manerana izao tontolo izao. Ankoatra ny fanehoan-kevitra milaza sy maneho ny fahadisom-panantenana, isan'ny nangatahany maro nitondran'ny filoha fanazavana mikasika izay tena zava-misy marina saingy mbola tsy nisy izany ny hatramin'ny androany. Ny talen'ny serasera ao anivon'ny fiadidianan'ny repoblika indray no nitondra fanazavana ny maraina teo ary niezaka nanazava sy nanadio ny sain'ny vahoaka malagasy. Na eo aza izany, mazava ny taratasy sy ny voalazan'ny lalàna mikasika ny fizakana ny izom-pirenena vahiny. Mazava ihany koa ny lalàna mikasika ny olona afaka irotsaka kandida ka hitondra ny firenena malagasy. Tsy hiverenana intsony ny mikasika izany fa ny nahavariana sy nanintona ny sainy rehetra dia ny antony mahatonga ny filoha tsy hitondra fanazavana mikasika izany. Amin'ny maha iray aman-drenin'ny firenena iray manontolo, manana didy hitondra fampahafantarana izay tena zava-misy marina momba izany ny filoha. Antony,
voahitsakitsaka tanteraka ny mahamalagasy ny vahoaka manoloana ny fandikan-dalàna ataon'ny filohan'ny rajoelina izay mitantana ny firenena saingy mizaka nyizom-pirenena vahiny. Voahosihosy ihany koa ny fiandrianam-pirenena malagasy. Firenena voazanaka efa nahazy fahaleovantena ny Madagasikara ka ny fepetra takiana voalohany indrindra ny tia zakan'ny filohan'ny repoblika nyizom-pirenena vahiny. Ahoana tokoa moa no ankalazana ny 50 taona niverenany fahaleovantena sy hanandratana avo ny fiandrianam-pirenena raha toa ka ny mpitondra natao ho tarafina sy ho ohatra ihany koa no manao izay mifanohitra amin'izany. Tsy izany ve no atao hoe mpitaribato filambava ka ny afa nitondron'ny molony afa ny zavatra taony? Tsy nijanona teo amin'izay fananana zom-pirenena vahiny izay ihany fa toa mihilana mankany avokoa ny zavatra rehetra raha ny zava-misy amin'izao fotoana no jerena. Fanjanahana amin'ny endriny vaovao hoy ny fanehoan-kevitry ny sasany izay tsy naka ohatra lavitra fa ny momba ny fitakiana ireo nosy malagasy. Ahoana tokoa hoy izy ireo no azona ny nosy malagasy amin'ny frantsay raha toa efa frantsay no hitarika ny fitakiana azy? Ohatra nomena hafa ihany koa ny mikasika ny Philippe François izay nafindra hamita sazy any Frantsa raha toa ka namita sazy iteny Jiafaha. Tsy fantatra mazava ny fifanarana teo amin'ny filoha rajoelina sy ny filoha frantsay mikasika izany. Ohatra ireo fa maro nitepoka nitondran'ny olom-pirenena sy mpanao politika fanazavana mikasika ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny ka nahatonga azy ireo ilaza fa tsy niaro ny tombontsoa ny vahoaka malagasy ny mpitondra fa mpandrosoana no resahana, fiamorana no hita, fanavotana ny vahoaka no nandrandraina, fampahantrana no nipoitra. Voatelakory nivoaka ny tatitry ny globaly ekonomia ho an'ny filaharan'ny firenena afrikanina momba ny kalitaon'ny lalana. Any amin'ny laharana fa 1/30 amin'ny firenena misy 8/30 no misy an'i Madagasikara. Io resaka lalana io izay nafangaron'ny mpitondra tamin'ny politika fitantanana ny firenena amin'ny mahafiloa azy ka nilazany fa tsy hanao politika intsony izy raha tsy vita ny RN13 izay tokoa ve ny zava-misy ankehitriny ny rehetra no hitsara. Fa manilika andraikitra any amin'ireo mpisehatra na ara-politika na mpahay lalàna manazava ny mikasika ny zom-pirenen'ny filoham-pirenena ny teo anivon'ny fiadidianan'ny repoblika androany. Na efa maro aza ny gazety avy any ivelany izay samy nilaza fa frantsay ny filoham-pirenena ankehitriny. Fanamarina tena hatrany ny fanampanazavana azo avy amin'ny mpitondra. Omaly tsy niova ny fanazavan'ny fanjakana mikasika ny zom-pirenen'ny filoha ankehitriny. Fa niliana andraikitra any amin'ireo maneho hevitra mikasika ity tsy fanarandalana ity no hita raha ny fanazavana nataony taleny serasera ny fiadidian'ny repoblika androany. Mazava voalaza ny gazety an-tsoratra maro avy any ivelany nizaka ny zom-pirenena frantsay ny filoha ankehitriny. Ireo gazety any ivelany ireo izay fantatra fa manana anam-pirofoana mivaingana amin'ny alalan'ireo manam-pahaizana sy ekspera maro vao mamoaka ny lahatsoratra. Mizingizina hatrany ankila ny fanjakana mikasika ny tsy fanarandalàna raha toa ka mazava ny 250 amin'ny code de la nationalité malagasy izay milaza fa very avetrany ny zom-pirenena malagasy iray raha toa ka mangataka antsitrapo zom-pirenena hafa ny olom-pirenena iray. Ny filoham-pirenena izay efa nangataka izany tamin'ny taona 1940 ahodikodina ny fanazavana mikasika io code de la nationalité io. Marina fa ilay andininy fa 250 dia tsy maintsy vakina miaraka amin'ilay andininy fa 50 izay milaza fa ilay olona voakasika ny io zom-pirenena vahiny io no mangataka anary ny zom-pirenena malagasy. Ankilany mazava voalaza ny andininy fa 50 fa izay ankizitsy ampitony efa manana zom-pirenena hafa tsy nangatana izany hoe amin'ny alalan'ny filiation ihany no very zom-pirenena amin'ny alalan'ny didim-panjakana fa tsy ireo rehetra mangataka ho very zom-pirenena araka ny nambarany mpitondra teny fiadidian'ny repoblika androany. Iny ihany koa ny teboka farafarany dia ny fangatahana ilay malagasy ny anary ny zom-pirenena malagasy na olontsotra io a na olona manam-pahefana dia ilay voankasika na ilay concerné zany a no mangataka ny anarany zom-pirenena malagasy ary mila ankatoavin'ny gouvernementa malagasy ampirinasa vao manakery. Androany valandresaka ho an'ny mpanao gazety noho ny antsoana teny amin'ny lapana Botsiroitra ankoatra ny fizaka ny filohan'ny zom-pirenena frantsay. Mario ireo teboka izay manitikitika ny olom-pirenena ilaina fanazavana avy amin'ny fanjakana saingy tsy nahazo nametra-panontaniana ny mpanao gazety teny an-toerana androany. Isan'izany olan'ny Jirama izay lasa olana ara-tsosialy goavana ary manimba fivelomana maro ankehitriny. Ny fitotongan'ny ariary izay miantraika mivantana amin'ny toekareny sy ny sosialym-bahoaka
Ny mikasika ny fifanarahana miafina teo amin'ny fanjakana frantsay sy malagasy amin'ny fanimindrana ny Philippe François, colonel frantsay, voasaringitra tamin'ny raza Apollo 21, ny fonja tena Tsefa nalefa any Frantsa. Ireo rehetra ireo izay tsy nazahoana fa nampanazavana androany, ny bana nandritra ny fotoana, ny fandaharam-potoana nandritra ny fetin'ny 25 Jona ho avy izao. Fa isan'ny olana tsy mampandroso ny firenena iray ny tsy fametrahana ny fitsinjaram-pahefana tena izy eo amin'ny lafin'ny fitantanana ny firenena hoy ny fanehoan-kevitry ny lohan'ny Madagasikara avy amin'ny antoko malagasy miara-miainga raha nitafa tamin'ny mpanao gazeta ho Antsirabe androany. Niala tao anatin'ny governemanta ny antoko MMM mohetra ny tsy farany ary nisy antony lehibe izany noho izay tsy mifanaraka amin'ny fomba fijerin'ny antoko fanampanazavana. Anisan'ny sakana lehibe izay tsy mampandroso ny firenentsika hoy ny lolon'i Madagasikara izay voafidy tato anatin'ny faritanina Antananarivo avy amin'ny antoko malagasy miara-miainga ny tsy fametrahana ny fitsinjaram-pahefana tena izy eo amin'ny lafin'ny fitantanana ny firenena ka mahatonga firenentsika mikoroso fahana mankany amin'ny tsy fahombiazana tanteraka amin'izao fotoana izao. Tokony omena lanja manokana ireo olom-boafidy sy olom-boatendry eny fotony ary avela malalaka izy ireny hanatanteraka ny asany. Anisan'ny tena imasoany antoko malagasy miara-miainga eo amin'ity resaka fitsinjaram-pahefana tena izy ity ny fandraisanandraikitra ny isam-batan'olona izay hafahana mizotra mankany amin'ny fampandrosoana tanteraka olon'olo Madagasikara nandritra ny fifampiresahana tamin'ny mpanao gazeta. Tokony omena ny olom-boafidy ny fitaovana sy ny vola tokony hiasany hahafahany mampandroso ny asany. Zava-dehibe koa ny heveranay azy ny fanofanana ny olom-boafidy sy ny olom-boatendry. Izany no nametrahana ny INDDL tamin'ny taona 2020 na ny Institut National de la Décentralisation et du Développement Local ary Andriamatoa Hajo Andrianarivelo fony izy ministry ny fitsinjaram-pahefana no nametraka azy tamin'izany fotoana izany. Ary rehefa tena tafapetraka ny fitsinjaram-pahefana tia ny MMM atao dia sady aingana isika dia mahavahaolana, tena vahaolana mifanaraka amin'ny zava-misy no raisina. Ny MMM amin'izany raha fitiniko dia mampandray andraikitra isam-batan'olona rehetra. Tsy maintsy manitsy ary tsy maintsy miteny ny antoko malagasy miara-miainga manoloana ny zavatra tsy mety ataony fitondrana amin'izao fotoana izao sanatria kajikajy politika fitadiavatseza na ihany koa efa zamody miady hoy ity lolon'ny Madagasikara ity ny fialan'ny antoko malagasy miara-miainga tao anatin'ny fitondrana izay efa nandrafitra ny governemanta fa marobe ireo zavatra tsy mifanaraka sy tsy fanajana ireo fepetra napetraky ny antoko raha ny fanazavana trany. Izahay natao anatiny na taty ivelany dia tsy maintsy miteny sy manory rehefa misy ny tsy mety ary betsaka ny zavatra tsy nety tao fa rehefa mahasorena ny hafa izany rehefa miteraka lonilony dia aleonay ary izay ny fahendrena no niala teo anatin'io fitondrana io. Fa efa miteny sy nanory izahay tao anatiny kanefa tsy natao hoeno aty ivelany satria ny tanjona dia ny fanitsiana famindra ny tena zava-dehibe. Marina fa ao anatiny ianao ny moranova sainga rehefa sarotra ny fifampitenenana dia afaka miteny izahay hoe afanenina tanteraka. Fepetra roa ny fanarahanay MMM sy Andriamatoa Andry Rajoelina tamin'ny taona 2020. Ny voalohany atsaina ny voalaza ny lalàna ny makasika ny fampiarana ny fitsinjaram-pahefana amafisina ny fampiarana azy amin'ny alala ny fanajana ny olom-boafidy isam-baratongony sy ny famelana malalaka ny olom-boatendry anao ny asany. Ny faharoa avela malalaka mpandraraha rehetra anao ny asa amin'ny mampandraraha azy amorona asa sy arena. Anjarantsika ankehitriny no mitsara hoe tena tanteraka ve izany. Veloma tsy miandra-piona io fanapa-kevitra n'olo dehibe misy lojikany. Raha kajikajy politika ny tedavana isaizana hoe mody miady araka ny voizin'ny sasany dia tsy niala tao fa nijanona izahay. Na niaraka ara tsy voatery hoe hitovy ary tiako ambara apahy be maso ety eny ny rehetrarehetra hoe tsy sarinady izy io. Izay manory lalana mahintsy mamindra aina arak'izany dia mazava fa mahintsy tsy misorona ny antoko malagasy miara-miainga manoloana ireo zavatra tsy mety eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao ary miezaka manory sy manitsy ireo vahoaka malagasy ho any ny fitsinjaram-pahefana tena izy.
Ampahany ihany voalaza ny lolon'i Madagasikara teo fa arahanao manontolo ao anatin'ny pejy Facebook ny Cool TV ny mahakasika ny lohahevitry ny lolon'i Madagasikara avy amin'ny antoko MMM iny. Fa iverenantsika kosa mahakasika ny zoperenen'ny filoham-pirenena malagasy dia mahaleo tena ny andininy fa 20 amin'ny fehezan-dalàna momba ny zoperenena malagasy ary miatra avy hatrany amin'ny filoha andrajoelina hoy ny mpamakafaka fiainam-pirenena iray. Mazava ny voalazan'io fa very taorin' ny fahazoan'ny zoperenena frantsay ny fizakan'ny filohan'ny zoperenena malagasy ka tsy tokony hisy intsony ny fitondrana fanazavana ivelan'ny voalazan'ny lalàna ho famonoana afo. Ivrichard. Nivoaka tamin'ny fahanginana manoloana ny fanazavan'ny mpitondra teny filoha mahakasika ny fizakana zoperenena frantsay ankehitriny ny mpamakafaka fiainam-pireneny Rakoto Zafindrabe Naivo Marius Androany. Maleo tena raha ny firafitry ny andininy faharoa amby efapolo ny fehezan-dalàna momba ny zoperenena malagasy no jerena ka tsy tokony hiadinikevitra intsony. Raha eo ny fomba fandrafetana ny lalàna dia misy fombafomba atao. Rehefa ohatra zany a ny artikla anankiray tsy misy alinea maromaro eo ambaniny dia maleo teny ny artikla iny ary azo ampiarina avy hatrany. Ka raha mamaky an'ity artikla faharoa amby efapolo tikitika ao anatin'io ordonnance 60/064 io dia tokandrery izy io tsy misy fanazavana azy. Fa mba jereo moa ny artikla eo ambany a 43 na ny artikla sasany misy fanazavana maromaro. Noho izany a oka tsy hitondra fomba famakiana tsy mifanaraka ny fomba nandrafetana ny lalàna antsika rehetra. Isany tsy mampitombona ny fanazavana nentiny teo anivon'ny fiadidianan'ny repoblika sy ireo mpomba ny fitondrana miaro ny filoha mahakasika ty fizakana zoperenena frantsay ity ihany koa ny fanazavana entin'ireo ahino vagojery any ivelany indrindra ao a Frantsa amin'izao fotoana. Faharoa de ty na ny hainao manjery frantsay azy tsy tokana fa maromaro ary tsy hainao manjery mpanohitra ny fanjakana frantsay na mpanohitra ny fanjakana malagasy sanatrehany zany no mitondra fanazavana mikasika n'ity resaka nationalité ity. Ka magaga ihany raha ny frantsay nanampy an'ny fanjakana PSD nanoratra mba tsy lazantsika hoe nanoratra manontolo mihitsy anio a ordonnance momba ny code de nationalité malagasy io a no tsy mahay ny dikan'io artikla fa 20 io. Fa meriverezana ny saimba ho karaka izany ny fanazavana ankoatra izay ho ity mpamakafaka fiainam-pirenena ity toy ny filazana fa tsy maintsy vakiana miaraka ny andiny ny faharoa amby efapolo sy ny fahaenina amby efapolo tsy adihevitra diso araka ny ambarany eo anivon'ny fiadidian'ny repoblika ihany koa ny fizakan'ny filohan'ny zom-pirenena frantsay ka andrasana ny fandraisana andraikitra ireo antanatohatra mahefa manoloana ny fanitsahan'ny filoha ny lalàna velona eto amin'ny tany sy ny firenena. Izany mahakasika aniny fa manameloka ny fanjakana foibe ny APM na antoko politika madio raha tsy ampy ny vola entina anatanterahana ny fifidianana amin'ity taona ity. Tompona andraikitra ny voalohany ny fanjakana raha nanapa-kevitra ny tsy hidinika indray ny tetibola mpanjakanana sy mpanjina ahafahana mijery io tetibola anaovana fifidianana io raha ny fanazavana hatrany. Ka aminay izany raha toa ka tsy ampy vola na kely vola ny vomiera maleo tena mikarakara ny fifidianana kehitriny a dia ny fitondram-panjakana kehitriny a nomena itsiny ao anatin'izay satria ianao rehefa lany ianao anatin'ny fifidianana anankiray dia tadidio a fa manombokeo amin'ny fotoana alaninao iny a dia efa ety ivelany tongotrao zany hoe tsy hijanona maharitra mandrakizay eo ianao. Ka maninona moa tompoko tao anatin'ny efa taona sytapany tao anatin'ny dimy taona latsaka dia miteny zareo akehitriny hoe tsy ampy vola hikarakarana fifidianana. Tompona andraikitra feno ny fitondram-panjakana tsy mahefa ao anatin'izany satria tsy ampy ny vola hiatrehana fifidianana.
Malona ny fahatapanjero lavareny ao Majanga tampotanana nangataka fahazondalana tena ny prefecture ny Majanga iafaka andro Christian ny taona olona ny ny fitarana mikasika ny délestage saingy vitsy ireo namaliantso ny maraina teo saingy efa afaka nanio ny heviny izy ireo raha ny fampiresaka tamin'ny mpanao gazety Anja Robert Kolomajanga. Mahatsiaro marary amin'ny fahatapan'ny jiro sy rano lavareny eto Mahajanga tampotanana ireto sokajin'olona ireto mahatsapa izy ireo fa tsy misy ny fandraisana andraikitra ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny fitadiavam-baolana maharitra tsy misy tsy mikaikaika amin'izao délestage tafahoatra izao ka izay no mampijoro azy ireo. Misy mpitondra be dia be eto eo ireo olomboafiditsika tsy ankanavaka eo ny olomboatendra izay tokony hisolotenany vahoaka. Anjara anareo zao, asa anareo zao, fa rehefa tsy ataonareo ny asa anareo de tonga eto zany zahay mitondra ny alahelonay, mitondra ny tarainanay amin'izao zavatra zahay manjony vahoaka ny Majanga izao. Efa tsy tantinay satria ny ankamaroan'olona zany de mivelona miresaka fampiasana zany ny fandraika amin'ny fampiasana jiro nefa amin'izao fotoana zay anaovantsika fety tapaka ny jiro. Tapaka ny rano ahoana no afahan'olona mifety zany amin'izao situation zao ka raha maheno anay zany ianareo tompona andraikitra dia raiso ny andraikitra anareo indrindraindrindra mba tianay ho fantatra zany ny olana misy eo amin'ny jirama inona marina ny olana misy eo olana ara-teknika ve sa olana ara-bola. Efa roa volana izao no niaina tao anatin'ny fahatapahana mifandimby ny teto Mahajanga tampotanana saingy tamin'ity herinandro andro vitsivitsy mialohan'ny fetim-pirenena ity dia niamafy ny délestage mijaly ny mpianatra mijaly ny mpandraraha mijaly ny mpanjifa. Tena mijaly a isan'andro isan'andro ny amin'ity ataon'ny jirama ity mampalahelo ny olona rehetra eto Mahajanga eto a. Amin'ity resaka jirama ity tsy misy tsy menimenina na kely na lehibe na antitra na tanora. Efa ao ankatoko ny fanadinana BEPC sy bakaloriatsika amin'izao fotoana izao amin'ny fomba hoana anaovan'ireo mpianatra famerena ndesina ao anatiny azy mpito. Satria ny faktora tsy maintsy efana ny jirama tsy mandeha ny essence mandeha 40 litres 50 litres par jour ny mpiasa tsy maintsy aloha ny asa tsy maintsy atao. De mba mangavy ny tompony andraikitra amin'ny jirama izahay mba hijery akaiky ny momba an'izay. Dia mpiariana maro miankina amin'ny angovo vokarin'ny jirama no mitondra faisana tanteraka amin'n'ity délestage ity. Oviana ihany re vao mety vovahany olana. Tonga eto amin'ny fotoana ny dokam-barotra fo indray isika ao aorian'izay mbeneto ao anatin'ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao. Gasy, gasy tia mandrafitra sy manavao. Za gasy, gasy tia manaingo ny trano. Za gasy, gasy tia mamboly mba ho tsara vokatra. Za gasy, gasy tia mamirapiratra. Ariana ny batinao? Araraoty ny asaramanitra, ahafahanao misitraka hatrany ireo fihenam-bidy manerana amin'ny magazay Batimax, ny 5,000 hatramin'ny 8 Jolay. Batimax, ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Tavavianao soa matsara tao anatin'ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao mamerina ny arabo ary manasanao an-trany hanaraka izany hatramin'ny farany. Ny lanjasoro babety teo alohan'ny knaps antsirana ireo mpiasan'ny orinasa sekreny misotro ronono izy izay mbola tsy nahazo fisotron-dronono hatramin'izao. Tsy misy ny fijerin'ny fanjakana azy ireo indrindra manoloana ny fahasahiranana ankehitriny raha ny fanazavana lakila oposaing kolo antsiranana. Mangatabonjy amin'ny fitondram-panjakana mahefa ireo mpiasa orinasa sekreny misotro ronono mbola tsy naharehy ny fisotron-dronony atreto. Mitaraigny fa efa notapahana tamin'ny karamany
izegny nandritra ny fotoagna ny asany araka ny voalazany indrisy fa tsy narotsaka ny orinasa tao amin'ny knaps io volan'ny tapahany io mitady vonjy aminareo mpitondra fanjakana mahefa fa indrindra manao monsieur le président de la république andry rajoely vonjy aza efa sahiragna e sahiragna mafy ndialy knapsinetsy voaefa tapaka tamin'ny karama fa tsy voaetsy naby amin'ny knaps atika azyo amin'izay zay tsy ameny knaps vola zay sahiragna mampandry adisa foana ny fitondram-panjakana hoatrany ireo retraité traboina ireo misy fivoriagna manerangana atao tari tamin'ny région niaraka tamin'ny dircap fonction publique zegny tari koragna ny laminy ndrefa zy ny eritreretinay fa famoniagna môtro mandraka androany na dia email namaindreo zay numéro ny telefôny ataondreo liste noir aminay zay gaga zay raha ohatra fa mikaiky ro agny maty telefôny matsiaro tegna ho tsisipiahy na koa mipetraka tany lavitra andriana ireto mpiasa ireto ka tsy misy miaino ny marary azy efa tsy nianay ny tokony eto zay matoelahy mareraka zahay amin'ny fitakiagna nandritriny rango 2009 kinapitsy tsy vahefa jiska niany fanjakana magnano fototrafitrasa maro be on teleferiky on hino kanefa zahay ato tsy mihinagna zahay diago eto sahiragna kinapsy tsy azo tsy azonay zoloma raha atao akory zahay ty ino ny adisoagna nataonay retraité secret ty zahay koa diso ambara zahay adisoagnanay ifonanay aminareo mpitondro ao fa zahay karazagna raha ankilabô asa zahay diago ty amparyny avatrake aha tsy jiregny zay ampitondra havy agny avy eto magnano mandriandrisa fô a ho avy tsy avy ketogno mandeha fô olo mihinagna intelo isan'andro misedra tsy zakany tsony ary miaina ao agnatin'ny tsirariny izy ireo araka ny nambarany ka mieritreritra fa o no verezinjoa malagasy ve za miaigna agnatin'ny condition mampitaraigny zay aty retraité tsy mizaka zo mahagasy izy mahaolombelogno izy magnano akory ny fomba fitondragna mba hitany fitondragna ve problèmenay secret ty tsy manognona azôvy za na azôvy kila olo mifanandrify amin'ny raha zegny tokony atsapa fa tsy rary ny raha iaignanay ty fangatana ihany no hany vitany fa ny fitondrana no andrasany amaly na tsia ireo etaetany marary azy ireo voailika ivelan'ny rova ary nosolon'ny ministera tompony andraikitra mpiseradia ivelan'ny vohitra avokoa ireo mpiseradia anaty na ny gidy lokala misy 7 amby 7 amby 30 ny asa teny antoerana nandritry ny taona maro taorian'ny fitokanana ny rova ny alady lasa teo miantso ny tompony andraikitra sy ny fitondram-panjakana manoloana izany ireto farany mialohan'ny irosoana izy ireo amin'ny fitakiana mafimafy kokoa. Daniela Minorsoa. Taorian'ny fitokanana ny rovan'ny Madagasikara ny alahady 8/13/2020 teo tsy afaka manao ny asa ny araka ny tokony ho izy voailika ivelan'ny rova ary koa nosoloana mpiseradia ivelan'ny vohitra ireo mpiseradia anatiny na gidy lokala misa 7/30 mivondrana anatin'ny fikambanana Valamena ny asa tena toerana nanomboka ny taona 2020 taona nisokafan'ny rova ireto farany izay mitaraina ary manao antsoavy amin'ny tompony andraiky mpanjakana. Tsy amin'izao zany zay mbola tsy mahafantatra tanteraka momba anay hoe tsaiza ny momba ny makasika ny ao anaty rova satria za manokana zao ohatra any azy gida lokala no accompagnateur national za zany raha mitondra client anatin'ny faritry ny rova dia tsy maintsy mandoha aloha fidirana ara-dalàna zay misarany 5,000 raha ho an'ny lapabe fotsiny a dia ray alina ho an'ny fitsidihana ny faritra manontolo nefa kosa ny ao anatiny eo amin'ny magida accompagnateur national anahy dia tsy avelany zareo a miteny a na manazava makasika ny ao anatiny za raha ohatsy ary misy fanampiana fahazavana tokony ho ampiana ho an'ireo gida lokala ao anatiny ireo satria mbola tsy voafihan'ireo tanteraka makasika ny faritra ao anatin'ny rova. Zavatra tena mampalahelo anay aloha zany a de ny fanilihana anay aty avelany nefa zay a de namelo maso an'io tanàna io ny lokalité anay teto amin'ity toerany ity a de zay rehetrarehetra tazanareo reo a de olona monina sy mamelona vady manjanaka amin'io aso io nefany a de tsy mena anjara ndraikitra ao anatiny ao zay a fa zao tazanareo aty avelany zao
En tant que guide local, zay manana ny relationnay efa mampolotona amin'ny agence de voyage, ny prestataire rehetrarehetra. Manana contact zany zareo, manana contact aty aminay dia miantso anay hoe anao visite ny Hauteville zay a, na anao visite ny Rova. Zay ny olona efa natokisany a, efa nananao service ho anjareo nandritra ny taona maro. Ka raha tonga ao amin'ny Rova zay, ka tsy hahazo hitondra sy hanazava akory ny client anay, dia tsisy ilaivana anay zany satria efa prestataire zay a, dia mbola haka prestataire. Donc zany a, ohatrany hoe fafana ao anatin'ilay organisation zay tsisy karama ho anay satria tsisy asa anay amin'izany satria ao lay tokony ho asa iantsona anay a, tonga ao nefa zay tsy avelana manazava akory ary a, zavatra nisy dia raha matoa minisitra mihitsy ny nanakana anay tsy hanazava no nitondra nefa zay nandoa fidirana ara-dalàna. Malohan'izany, mangataka ny ampidirana azy ireo hanoa ny asany amin'ny mampiseradia azy ao anaty Rova ireto mpiseradia anatiny na gidy lokala vo ilika ivelan'ny Rova ireto. Ireto farany izay mijoro ara-panjakana sy navita fiofanana ary nahazo mari-pakasitrahana ny 350 lasa teo. Miroro vokatry ny fanarotam-pahefana mitranga matetika any an-toerana ireo olona ao amin'ny kommune Ambodisely sy kommune Ambarikirano distrika ny Mandritsara. Manjaka ny fandravana sy ompitoana tany fivelomana hoy izy ireo nitaraina. Nanao hetsika fanarana ny fitondram-panjakana ny fokon'olona amin'ny kommune Ambanivohitra Ambarikirano no ny fandravana sy ny fibodona ny tany fivelomana izy ireo izay matetika mpitranga ny toerana volana maromaro izay. Nilanja sorabaventy izy ireo, manao antsoava amin'ny mpitondra fanjakana sy ireo tompona andraikitra ambony ijery vahaolana manoloana izany. Zareo hagnava zahay magnandray karazagny fagnefitany zay amin'olo ny ravaigny. Mahita le fipetraka tany ny asanyte taloha, zay ny asany ramarintsaigny, zay lovany raha jerisainy. Hitanay maso fô nandiky le fiferagna. Tsy namôtroka fô io efitry avy bikarako jusque mbiao misy raha mandiky agnatin'izany. Izy zany reneo tompony andraikitry fagnorimam-bato tsy hainay na izy zany le magniraka na retsy kombakomba na le olona saigny zany nagnano azy fô titre amin'ny orom-batonyza rene zany nandikiavagna hevitry amin'io tanymbiao sy bikarako amin'ny taniny raha jary saigny. Leh tany to tataratasy taninay tsy miady fa zareo bovinaomby tariky zareneo nampitsatoko bato vato zany nalaka taninay. Antoy tataratasy tokony ilaigny hientigna hamariny tsisy aminay zany ady tokony hanagna porofo fa zare nalaka taninay mivantagna nagoegoeky na hoe namariaky zany hoavin'izy tarankanaha. Raha ny fitarainandretomponina any an-toerana ireto, olona manana fianakaviana akaiky ao amin'ny fananantany fohibe no maka sy mibody ny tanin'izy ireo. Miantso ny mpitondra fanjakana ambony araka izany izy ireo, ijery akaiky ity raharaha ity. Raha mitohy ny tranga tahaka izao, ahina hifamony ireo samponina ao Ambodisely, takian'izy ireo ny hamerenana ny tany amin'ny tompony. Tonga tanindrazana ny folakandro teo ny vatana mangatsiaka ny solombavam-bahoakan'i Madagasikara Rémy de Jauzan manam-pahefana maro sy mpanao politika no tonga teny ivato. Tonga teny an-toerana ihany koa ny mpikambana avy amin'ny antoko malagasy miara-miainga izay notarian'ny filoha nasionaly Ajo Andriana Narivelomivady. Ny tolokandro teo no tonga tanindrazana ny vatana mangatsiaka ny solombavam-bahoakan'i Madagasikara izay voafidy tao Antsohi Rémy de Jauzan. Olo-manan-kaja maro no tonga nitsena ny razana sy nanolotra ny fianakaviany.
tonga teny ihany koa ny mpikambana avy amin'ny antoko malagasy miara-miainga izay notarian'ny filoha nasionaly Ajo Andrianana Rivelo Mivady. Velom-pisaorana ireo rehetra tonga nanotrona ny fianakaviany. Anareo afaka sy namana izay nialadidy aman'andraikitra asesy mpitiavana amin'ity fianakaviana teto tonga eto amin'izao fotoana magnotro ary mankahery ny fianakaviana. Tsy ho voavalin'reto fianakaviana reto zany fitiavana anareo manokana zany. Andriamanitra izay manankarian'ny fahasoavana no hamaly zany aminareo tsirakiraiky. Mankasitroka reto. Eny amin'ny anteny miram-pirenena no andrasana ny razana ny oalina ka raha pitso amin'ny iray ora tolakandro no hiazo anantsoihy. Tsy aivina, isan'ny solombavam-bahoaka na vita fepotoana lava indrindra 5 mandat teo anivon'ny anteny miram-pirenena i Jozan ary mbola ampiarinasany tena noho izao namony ihany izao. Izay eto amin'ny fianakavim-ben'ny kolo TVFM andeha mirary fiononana feno trano ho an'ny fianakaviany. Totosa atao amin'ny faritra vakina karatra ny atrikasa ho fampiroboroboana ny famokarana katsaka. Isy ny fanofanana ireo tantsaha eo amin'ny teknika mpamokarana sy fanomezana tohana azy ireo, indrindra fa ny masom-bolo mba hahafahana mampitombo ny vokatra. Vakina karatra anisan'ireo faritra mamokatra katsaka betsaka indrindra eto Madagasikara. Maro anefa ny olana sedran'ireo tantsaha eo amin'ny lafin'izay famokarana katsaka izay. Izany indrindra no antony nanatanterahana ny atrikasa izay mikarakarany ny fikambanana firaisankina ny tantsaha eto Madagasikara ho fampiroboroboana ny famokarana katsaka eto amin'ity faritra ity manomboka ny taom-pambolena ho avy izao. Tanjona ny ampitombo velaran-tany ambolen'ireo tantsaha sy hanomezana masom-bolo ho azy ireo. Eo ihany koa ny fanomezana fiofanana amin'ny teknika mpambolena mba hazahoana vokatra tsara. Raha ny fanazavana. Vakina karatra tena atra izay zany iarahantsika mahafantatra fa ao anatin'ny hoe toerana famokarana katsaka tokoa. Mety ny tanety ety amintsika na mibaiboa satria hita hoe mitovitovy amin'ny faritra amin'ny tamin'ny mafana ireny. Ny ilany andrefany amin'ny faritra vakina karatra moa tamin'ny mafana ra teo ary hitantsika ny faritra ilany antsinanany vakina karatra amin'ireo baiboa ireo fa tena vokatra tokoa ny katsaka raha tsy hijery an'ireny faritra any faratsio sy ny ambatolampy tamin'ny fotsiny ireny tsika. Hita izany fa mety izany ny katsaka na amin'ny tamin'ny mangatsiaka na amin'ny tamin'ny mafana fa le teknika sy le karazana katsaka ambolena no tsy maintsy ho fehezina sy omena ny tantsaha izay teknika izay. Isa famatsiam-bola sy tohanara teknika omena ireo tantsaha amin'ny alalan'ny tetikasa raha ny fanadihadinana tao dia anisan'ny olana sedrany izy ireo ny tsy fisian'ireo tantsoroka ara-teknika entina mamokatra. Eo ihany koa ny lafin'ny zezika izay anisan'ny olana goavana amin'izao fotoana izao. Dia teo amin'ilay resaka ilay hoe tantsoroka ara-teknika sy ny fanampihinan'ireo tantsaha amin'ny lafiny fanatsarana ny vokatra satria ny saika miparitaka manko taty amin'ny faritra vakina karatra dia tsisy afa-tsy ny ohatra zao ny resaka zezika simika fa eto zany efa mba mandeha any amin'ny zezika natoraly ary ny fanakakaizana amin'ny resaka famonoana ny bibikely anisan'ny zava-dehibe zany amin'izao fotoana satria taloha dia ny tantsaha ihany no mizaka ny famonoana ny bibikely zay misy eny mividy eny amin'ny mpivarotra eny dia zay nefa izy misy olana ihany zany satria zay tratra no atao fa zao zany afaka mivelatra satria misy ny fanampiana afahana mamivelatra eo anivon'izay fambolena katsaka izay. Zava-dehibe ny fanatrehana izao atrikasa izao hoy ireo tantsaha mpamokatra katsaka avy eto vakina karatra mba hahafantaran'ireo teknika mpambolena sy anatsarana ny kalitaon'ny vokatra. Zay zany mamboly katsaka foana fa hoalo zany ny vitako ateo mbola eo amin'ny deux tonnes cinq eo. Le hatramin'izay manko ohatran'le fahazarana fotsiny am'le famokarana taloha tsy de ampy le rendement mivoaka zany tena mety tsara mihitsy satria zay tantsaha mpamboly de mila zay fanatsarana an'le famokarana mba anatsara an'le tohon'le vokatra na hohanina na iompiana satria tasa moa sady mamboly vary mamboly katsaka tsy ny sisy de zava-dehibe zany fa ilainay mihitsy. Arak'izany dia totosa teto amin'ny faritra vakina karatra ny atrikasa fampiroboroboana ny famokarana katsaka mba hazahoan'ireo tantsaha vokatra tsara ary efa misy ihany koa ny lalam-barotra ahafahan'izy ireo mivarotra ny vokatra. Mora kokoa ny fampitana ny lesona amin'ny taranja fizika raha misy ny fampiarana sy ny zavatra azo tsapahitanana hitan'ny mpianatra hoy ny mpampianatra iray nanaovana fanadihadiana. Ity farany izay namorona fitaovana ahafahana maneho amin'ireo mpianatra ny fahamarina ny lesona izay ampitaina. Fanadihadiana. Izy no Randriamiarisoa Falinirina, mpampianatra taranja fizika amin'ny sekoly tsy miaki ny iray eto Andravoahangy. Ho fanamorana ny fampitanany taranja ampianariny, namorona fitaovana ho enti mampianatra izy. Hevitra ny tsiry tamin'ny fampianarana ny zanaka nateraany. Nampianatra ny zanako tery milalina inisy a fenomena tsy hazo mihitsy nazakany tsy hazo mihitsy de naka zavatra
bricolă chel de la nașioază. E tunga de aia în leiz, tunga de fanta în leiz. De fanro în ziua, nici taca, deci fanro, bule, se numește nașioază, de refapte se apie refaita în leiz, de savatra, e tunga de aia în leiz, smart, de mapa na irana în leiz. Tutan natoni, naca ftovana ți la ina tunizi, ca irin na nabora na ftovana vovau, mi fan raikam ni lesuna amptain, naizan, ți mai ține înghe tam ni ficazina sin faiza manau, ți a adis ni fampenarana arus. Ați zis avați vita gasta, ol reu, ba piasa tuyo, de ma piasa capsil, de ma piasa ceque, ba piasa tafangna o viva, ma piasa bolla spondi, atom bato, bolla anusane, simila sa ta sarfa de tavna, zanva, zimbista ol, ți sue, afanintafrana na creier. Mis calciul la pietra ca lui, atenă mis precision ianciu, fara fost să de banțare și țin de chis le dar văd spre și jova refa mai hită nu că te exactă te bira cură ca de chis refa manone te la ți și dispiți an ori zoana manana anna zo manana cronometr un ban de le programă terminal și te libren aș calcule în accelerație de la pesantor azi fan precision azi un centième de secondă. Este ce ne santem de secundă. Fara vă tisă un santem de secundă, nu, te fa, mi se dispele și mi-e pe 967 la 75, zice, v-ați bază, 9,8. O să o transe, zane. Nandaftă ftovă nătac, zane, tani zi refa nisi fana zavana tine aptaină tam nizanani. Anca întumbui si zi reu, a refa vita vcui ro ftovă ne la inariet, am ni fampenara na fizic, ma num cam ni clas fain, natanem ni clasi terminal. Ci se banga mici, angamba ra uată, e tot bata ca seara. Ci mi se ce juvita, i se n-am ratatat, n-am mi se rera fa, am de programa ni colezane, tena ci spandinia în par șapitr. Ci spandinia na mici robi, nini na te taf, nu zan la meta sare, nu mi șapitr azote, bana, nu șapitr azote, un ban de combustie, un ban transport, energie electric, un ban distiație, un ban de dilatație. Deci așa zis, mi se dau tena ce spanga în buchi, buchi ni reu colegi reu. Am terminat acum, mi se vizit eu, am secundă acum, mi se vizit eu. Mă tu ne puse dar și metiu, zo, de au înată, de nu un bani din lumieră, culoră, de mană în zice, mană la filtră, mană la... Eu nu mă zane, analist eu la lumieră, am ne la prismă, sunt caraza. Naumbi ar niuvă în piană tăra nid, trata om nifandara pianara na iuftovă na iu. Ni tumbui să erupti taranda scientific, ui ni tali ni seculi. Zava miste, miena ni cizi, mă nu serii scientifice. Tena mien, rataluza în tuf, tuf, ni serii asa, serii sese, serii tea, zo tena verlavtru, verlavtru, amici. Ne anem zavata, anem literera, zan, mă mai cea ni cizi, le mai cea facă pac. Fa ne anu scientifice, tena fiți, de anisan ni fanam, cum o zan, zai, ue, batunga ni cizi, iruna ne amin'ny série scientifique satria ny malagasy nge mahay zavatra mahay asa tanana malagasy mahay mampiasa tanana profo zany reny mpanao telefona eny amin'ny sisin-dalana telefona efa tsy avotra intsony dia vitan-dralàna mamela azy reny profa manana fahaizana manana malagasy fa mila toanana tsy nijanona teo amin'ny fitiavan'ny mpianatra ny taranja scientifique fotsiny ihany efa nisy mpianatra miisa roa tamin'ny taona lasa namorona fitaovana afaka ampiasaina ao an-trano tahaka ny nataon'ity mpampianatra ity ary nisy mpianatra telo hafa ihany koa namorona tahaka izany tamin'n'ity taona ity raha ny fanazavana ireto fitaovana amin'ny taranja fizika ireto izay niroso tamin'ny taona faharoany nampiarana azy tamin'n'ity taom-pianarana ity. Efa mihamahatra ireo olona miazo ny renivohitra sy tonga any Majanga amin'izao vanim-potoana hidirana amin'ny fotoam-pialatsasatra izao. Tokony hisatra ny fahamailoan'ireo mpamily mampiasa ny lalam-pirenena fahefatra raha ny afatra avy amin'ny antokon-draharamosahana ny fitaterana antanety isorohana ny lozam-pifamoivozana. Tokony ampitombo ny fahamailoana hatrany ny mpamily azo ny lalam-pirenena fahefatra iny amin'izao vanim-potoam-pialatsasatra izao na efa misy aza ny fanamboarana amin'ny ampahan-dalana izay misy fahasimbana goavana na ireo antsoina hoe point noir dia mbola betsaka ny ampahan-dalana ratsy amin'ny lalam-pirenena fahefatra iny izay mampitombo ny ora andehanana ka anaovana antsoavo amin'ny fitandremana tokony atao. Sasatra izay mamerina ny amin'ny hoe ny mpamily efa zadalana ny tsara indrindra iarahana. Ny faharoa dia ny hoe malava n'lay fotoana izay anaovana an'lay dizay zany a dia tsara ny mpamily raha ohatra ka miala sasatra tsara melohan'ny hitondrana fiara lavitra
dia manentana foana ny aminao hoe tokony isaky ny mavita adiny loatra amin'ny adiny telo ambony familiana dia tsara foana ny anaovana fiatoana kely pôzy manan-kery izay na ho ana fiara tsotra na ho ana fiara ataontsika hoe fiara fitateram-bahoaka izay efa vezivezy eo fa tsindrina manokana ho an'ireo ilay ataontsika hoe voiture de location izay ataoko hoe mety efa elaela nandeha farany tamin'ilay lalana dia alaontsika izany mampitombo ny fahamailoana na ny vigilansa mandritra ny fitondrana an'ireo fiarakodia ireo. Tokony hiala sasatra sy atory eo amin'ny adiny valo eo farafahakely ny mpamily iray hiatrika n'io lalana 100 kilometatra io raha miainga avy eto Mahajanga hiazo ny Antananarivo na avy any andrenivohitra hiazo ny Mahajanga. Raha lalana ataontsika hoe nataontsika adiny folo teo ny lalana Antananarivo Mahajanga teo aloha dia amin'izao fotoana izao a manodidina ny adiny 4 ambin'ny folo no anaovantsika an'izay dia efa manao antsoavy foana ny avy eto anivony atetena aminy hoe tômôbila tokony ho ara-dalàna izany hoe tomoa manara-teknika no entina manao an'izay fivezivezena izay. Raha fiara misa 20 isan'andro no miainga avy eo amin'ny tobim-piantsonana Arante amin'ny fotoan'ny basse saison dia efa tafiakatra 250 izany ny andro ny zoma fa 320 ny volana jona izay nitondra mpandeha 258. Manamarika izany fa efa manomboka tanteraka ny fotoam-pialatsasatra eto amintsika ka izay no ampatsahivana trany ho an'ireo mpamily isyireo mpampiasa lalana rehetra amin'ny fanajana io lalàna mifeny fifamoivozana io mba hisoroana amin'ny loza mety hitranga indrindra amin'izao vanim-potoam-pialatsasatra izao. Amin'ny maresaka avy any ivelany dia nomeloany filorosianina ompamadika ny filohan'ny vondrona paramilitaira miaramila Wagner Prigozhin etsika lehibe izay nitranga nanomboka ny zoma hariva atao Moscou. Ny ampanga ny mpitarika ny vondrona paramilitaira ity ny filoham-pirenena rosianina nandritra ny lahateny izay nataony atao amin'ny fahitalavitra rosianina. Fanampanazavany eo amin'ny sarin'ny France 24. Ny ampanga ny mpitarika ny vondrona paramilitara Wagner ny filoha rosianina Vladimir Poutine androany maraina tsatoka antsy tao an-damosina na endrika famadihan-tanindrazana no hamaritana ity fihetsika ity raha nambaran'ity filoham-pirenena rosianina ity nandritra ny lahateniny tao amin'ny fahitalavitra rosianina. Tsy aivina androany sabotsy 4 jona niditra tao Rosia niaraka tamin'ny miaramilany i Prigozhin anongana ny komandiny miaramila rosianina. Ny biraon'ny fampanaovana rosianina dia nanambarany fisokafan'ny fanadadiana mikasika ity raharaha ity ary nanamafy ny fepetra fiarovana tao Moscou. Mamaky vakiry ny sisitany Rosia nitafik'izy ireo ary niditra tao amin'ny tanànan'ny Rostov ao antsimony. Androany maraina no nanao fanambarana ny filoha rosianina mikasika ity raharaha ity. Dia izay ihany koa tompoko lasia tompoko vavy no masakazona roso tamin'ny tialina ity ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany sy mametraka ny mandra-piona ary mirary asaramanitra finaritra. Algo, Manarakani Izo, Algo, Nikaltao, un vide de mirage. Vous a présenté Ni Vavao. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.